Resaka bandin'Ambositra le raha. Hitanao izy a, rehefa mahita anao izay izy dia tsy maro mitrangatranga lela somary. Ahoana akia ndry a? Na vaovao? Tsy hay hoe hilelaka inona no tiany atao. Lela molotra eo izy. Ankoatran'izay, izy ray kata. Hozy ianao hoe bandy avy aiza ary ity? Pataloha tonga dia pataloha jean tonga dia levis. Somary miporotsaporotsa izay aloha indraindray. Ny ambonin'akanjo tonga dia t-shirt caporal na adidas. Trak! Caporal, adidas. Raha tsy izay Nike. Raha tsy izay tonga dia chemise tonga dia mijajika be ireny tsy fahita lahy ireny mihitsy. Ilay lafo be ireny foana vao vita. Izy amin'izay somary manaonao brushing izay, ny volon-jareo somary amboamboarina, tsy haiko namboariny amin'ny inona aloha fa somary misy look-look e, look ohatran'ireny American boy ireny hozy ny fitenenana, tena tiany mihitsy ny style iny. Sady izany raha bandy tia amin'ny pointe izany, indrindra indrindra moa raha bandin'Ambositra sy manana vam ireny. Dia ny tena mampiaiky anah amin'ilay bandin'Ambositra, izy rehefa tonga eo an-tokotanin'ny lahy eo izy ny tômôbila hoentiny tsy maintsy misy soratra henjana be ao afara ao, mitovitovy amin'izao ilay soratra mitovitovy amin'ito ambony hitan'ny lahy ito. Fa ny tena mampiaiky anah amin-dry zalahy koa rehefa miresaka amina sipa izy dia hoy izy, Ahoana kinga a! Sady misarona be izy. Somary kitihany daholo na ny volony na ny akanjony. Kopaka e! Kopakopaka. Ha! Dia izao, nanana occasion aho tamin'izany fotoana nanana akama avy any Ambositra. Fa ilay bandin'Ambositra koa tia mitendry gitara. Tonga dia tam-ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring. Ha! Kaopy ianao amin'ilay tiako tenenina le. Fa ny tena mampiaiky anah ny zalahy aloha rehefa andeha hamonjy fety koa zareo dia tena reny ny akanjo kiraro ohatran'izao jereo tsara anie ty tena kata o star kopaka mihitsy ny sipa vao mandalo tonga dia ah dray za be moa zany le izy za be comme jamais za be comme jamais dia elah amizay rehefa miakatra anaty tomobile any tonga dia hoy izy elah ha. Ananan'ity bandy ity daholo ilay hira tena kidofidofidofidofidofo. Tsy mbola nahita bandy nambositra nihaino hira hard rock izany ialahy. Vitsy. Vitsy an. Na hoe hiran'ny Ola Dada ny henoiny eo. Ry zalahy amin'izay rehefa mandeha miditra any an-trano ialahy tonga dia kirana be ialahy hoy zalahy. Ha! Ngeza be laika ny télé lisany izay. Misy salon misy cuir be tonga dia misy fandriana. Zahay tsy misy seza ao anatin'ny tranon-dralahy matetika fa tonga dia salon. Dia ny tena mampiaiky an'lah amin'ilay bandin'Ambositra koa dia tena tian-dry zareo ireny tsakitsaky hena, masikita, hamburger, sandwich, ton'akoho. Hum! Tena ohatr'ity daholo ny sakafo hohanin-dry zalahy rehefa mankany amin-dry zalahy ianao. Na rehefa tsy tia dia tia. Fa zaho aloha nahita ihany aho ny maha samy hafa ny bandin'Ambositra sy ny bandin'Ambalavao. Dia ny endrika. Bandin'Ambositra somary tena ohatran'ny hoe mba hainareo fa ny bandin'Ambalavao ohatrohatr'ity daholo koa ny bandin'Ambalavao. Zao mbola ho asiantsika resaka bandin'Ambalavao aloha fa kopa-tanana kely ho an'ilay akamanao bandin'Ambositra. Ivato, Ambositra Ivato, fandalovana. Dia mirary soa, kakakaka anie tsika misy tsy tena izy e.